Ohatra ny copy-collé miaraka amin'ny Orange. Orange Madagascar, le sponsor officiel de Copy-Collé 3ème édition, vous présente Copy-Collé, ETV+ Reality Show et les partenaires officiels de Copy-Collé 3ème édition. Master Security Power. Votre sécurité, c'est notre métier. Intervention rapide. Présente dans toutes les régions de Madagascar. Et Naturo, naturellement saine. Naturo, les rantena fotsanage. Et les partenaires. Péril, Vuvtsavuni, la poudre magique. GSI, université privée habilitée par l'État. British School of Madagascar. Presto, maman coucou hein. Fromage Dima pour toute la famille. Copy-Collé, ETV+ Reality Show. C'est au Guavana, famaranana ni Copy-Collé 2015. Au amni Palais des Sports Mamasne, à la télé mifoul septembre à 10 mifoul sur arrive, amni Rura Toulakand. Pifanandrana Copy-Collé Anakval, Teora Koudvao, Unzatinundi, Boudou, Rabusa, Joyce Menemaku, Dad Coach, Zanarei Percussion, Gangstabab, Bolo, si Manataleta Maroafaku. Famarananani Copy-Collé 2015. Au amni Palais des Sports Mamasne, à la Telmeful septembre, Dimeful sur arrive, amni Rura Toulakandro, vite pidirne, Rua d'Ivoiriar. Kopatanana ho antsika rehetra izay manaraka TV Plus Madagasikara indray ato anatin'ny Copy-Collé tapany voalohany arahinao isan'andro ao aorian'ny vaovao amin'ny fiteny frantsay dia isantarantsika fiarahana anaraka sary maromarindrantsika etỳ am-piandohana dia entanina sahady ianao anaraka nyfandarantsika hatrany farany amin'ny arahana amin'ny mpiara-miasa rehetra hatrany misy Orange Madagasikara mpanao ofisialy tsy adino ihany koa ny Master Security Power sy Naturo mpiara-miasa ofisialy dia misy amin'ny British School Université GSI Pâte Presto Fromage Dima ny vovotavomberiny amin'ny lahady hoavy izao ny famaranana eny am-palais des sports mamasina dia izao dia efa miomakomama amboary tsara ny programma ny fandaharam-potoana rehetra fa dia any am-palais des sports indray izany tsika miona manomboka amin'ny Rora Toulakandro marainan'io ihany koa dia misokatra ny fifidianana amin'ny alalan'ny sms alefa amin'ny 6-7 bit fa izao aloha anaraka nyreto sary retsika. C'est au Guavana, famarananani Copy-Collé 2015. Au amni Palais des Sports Mamasne, à la télé mifoul septembre à 10 mifoul sur arrive, amni Rura Toulakandro. Pifanandrana Copy-Collé Anakval, Teora Koudvao, Unzatinundi, Boudou, Rabusa, Joyce Menemaku, Dad Coach, Zanarei Percussion, Gangstabab, Bolo, si Manataleta Maroafaku. Famarananani Copy-Collé 2015. Au amni Palais des Sports Mamasne, à la télé mifoul septembre à 10 mifoul sur arrive, amni Rura Toulakandro. Vite pidirne, Rua d'Ivoiriar. Signalamaina ireo mpifaninana efatra Manada izay nihintsana tamin'ny demi-finale la tenue sabotsy lasa teo satria dia nomen'ny Université GSI fiofanana mamempoana. Ho tanterahany nandritra ny famerenana ihany koa ny fisarihana ny filaharan'ireo mpifaninana Val Manada hiatrika ny lalao famaranana goavana izay ho totosaina ny lahady ho avy izao ao Palais des Sports Mamasina. Mbola deux tsy niova. Six. Numéro. Neuf par six. C'est possible. Six. Six. Même boif, même boif. Ah, ça y est, t'as qu'à huit, les deux. Une à roi. Huit, half, ça. Huit. Huit. Ai, já te mira fácil.
tsy alina izy. Aleo sorba mizy tio tany. Izy moa le resaky iny 4 antika. Fenoule marbe tonga tety amin'ny TV Plus mananjary ny alatsinainy lasa teo. Naneny hafaliana izy ireo no natafiakatra ny kopikole Willy amin'ny dingana famaranana. Sady fankasitrahana izy ireo ny TV Plus Madagasikara ny karakara ny kopikole. Ireto olona ireto mora ny fanazavana izy ireo dia nanohana tanteraka ny kopikole Willy avy eto mananjary ary tsy manana olana amin'ny fomba fitsarana hatramin'izay. Efa misy ihany koa amin'izao fikambanana iray mpitarika ireto mpanohana ny kopikole ireto. Ary araka ny fanazavan'izy ireo dia anatanteraka video projecteur tsy andavam-bola eo amin'ny trampokon'olona mananjary ny alahady izao. Ijereny vahoaka ny mananjary miaraka ny famaranana goavana ny lalao kopikole 5:30. Ny mpony mananjary moa dia manantena tanteraka ny fandresen'ny kopikole Willy amin'ny lalao kopikole 5:30. Manohananao zato isan-jato izahay efa mananjary dia mirary fohonao dia mirary fahasalamanao anao koa dia bon courage aza magnano reraka loatra e dia bonne chance. Seu Guavana, famaranana ny kopikole 2015 ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ala 17/5/2020 amin'ny Rona Tolakandro. Mpifanandrina kopikole anakivalo: Teo Rakotovao, Onjatinondi, Boudou, Rabosa, Joyce Menamaku, Dad Coach, Zanaray Percussion, Gangsta Bab, Bono sy manan-talenta maro afaku. Famaranana ny kopikole 2015 ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ala 17/5/2020 amin'ny Rora Tolakandro. Vidipidirana 2000 ariary. Molongany zegny fa miarava antsika jiaby vahoaka ny famaritara miarahaba fô reto jiaby mbola tsara de eto zegny zay association capité de magnetika antsika vahoaka ny famaritara tsy ankanavaka na olo mavety na za madiny karemandreny gnetiny mba ifidiany espérance zay nahazo kopikole finale blaknaty de magnetika antsika jiaby tamatavy zanaka antsika tamatavy izy navezanao navezanao kofa tamatavy olo ny tamatavy miangavy magnasinamelo zay tompoko mba hanaona mba nroasantsika miamboarany kopikole tamatavy mety nahako la faresse c'est comme un adulte à ma table. Pitra,
Quiz copie-collé, yarana amin'ny Orange Madagascar. Smartphone Orange Clifa iray no loka goavana. Copie-collé, la sababe, la canadia. De coucou mon diable tamatavy, magnerana tany Madagascar diable ty. De mbola magnetana anareo koa ifidan'ny Black Nadia amin'ny tongo ty amin'ny Copie-collé 2015 ty. Izy koa zegny tegna mitovy be amin'ny Black Nadia zegny izy e. Na feo, na vatagna, na raha jiaby, izy koa Copie-collé zegny. Hitako zegny izy fa tena hoe manana endry Black Nadia. Faharoa, feo aloha tegna tafaboakany tsara mihitsy le tegna hoe raha tsy hitanao le izy mihira tena ozinao hoe Black Nadia mihira zany. Le tafaboakany zany le Copie-collé le resaka perika ny tegna mitovy amin'ny clipny Black Nadia. De magnaraka an'izay koa izy zany hoe mbô hanandraka avy amin'ny tegna bofin'ny pointy de aloha zany mbô anova anazy izy koa mbô fa tafaboaka de zay zany le anovako anazy. Tegna mizoto antsaka sy an-davany ary mahafinaritra. De izy amin'ny vaka fakatry ny fidinao amin'ny lahy. Mazanaky tamatavy amin'ny Black Nadia Copie-collé Black Nadia de aloha malaka ny Copie-collé Black Nadia. Ary manao agnazatra amin'ny farany. Fanantananao olona mba fidyna azy. Miangavy any mponina avao koa ny tamatavy mba hifidyny Copie-collé ny Black Nadia satria fa izy mazanaky tamatavy. Copie-collé sababe! Tompoko lahy sy tompoko vavy, ankafaliana indray no iarabanantsika rehetra amin'ity anio ity andro fa efatra lohan'ilay fotoana dehibe ao amin'ny Palais des Sports no mbola iaonantsika eto amin'ny Radio Plus amin'izao ora sy fotoana izao a. Mpanisy ajano eto amin'ny fahalorana atao anatin'ny Copie-collé online nandray isika izao. Miarabampanihy, miarabantsika tsirairay avy any an-tokantrano any a. Andro fafiry? Fa efatra lohan'ilay grande finale. Lohan'ilay grande finale eto amin'ny Copie-collé online eto amin'ny Radio Plus fanaraka ho isan'andro amin'ny folora maraina andraisantsika vahiny ihany koa mpanisy izay fotoana izay. De tonga de homena aloha ireto ity andriambavilanitra anankiray ity sy ilay Copie-collé manaraka de amin'izay ma vonontsika amin'ny SMS rehetra. Ny araka amintsika androany a sady araka amintsika farany ihany koa amin'ity Copie-collé online ity de ny Copie-collé an'ny Whitney Houston ary ny Copie-collé an'ny Noely. De araka ny fanaontsika moa zany ato anatin'ny Copie-collé online misy an'ilay laharana izay homenantsika rehetra ny tokantrano any a. Afantsika mandefa SMS mety hoe firarintsoa na torohevitra sy izay tiatsika anontaniana ihany koa andreo mpivaninana ireo. Ireto ary ilay laharana de samy mandray tsarytsika ny 0321 350 36 na ihany koa ny 0331 350 35.
355 le izy a. Raika mbola 36 ndainy teniko. Ankoatran'ireo kopany misy vahiny hafa zay akatreto fa tsy hoe tsy apozina. Fa vahiny a somary nataotsika surprise ihany atao anatin'ity kopikole online ity satria zay misy koa le kopikole online mandray vahintsika sady mba misy surprise ihany koa. Azadino rapitsikoa mbola misy ny kopikole online izay ivanianana jury a sy ilay coach vocal ty izy fa injivy. Monsieur Njiva, il va y net un petit quête toi. N'amra pitch rafa capitch, ça n'est pas. On a fait très très fort. On est candidat. On est loin. C'est final. C'est un bon lycée. On l'a. Fanda mine kely araka ny mahazatra dia ataontsika soratana voalohany aloha hoe kopikole witnay ve no tiantsika horesana dia izay ny soratantsika ohatra hoe kopikole witnay dia alefantsika amin'izay zatra tiantsika resahana aminazy a torak'izay ankoa ny amin'ny kopikole noely a sitsika keny hoe kopikole noely dia aisa mesa hiaraka amintsika eto ihany koa jess sy dj dits hitafatafa amintsika eto a ye jess flave one salama daholy araba andisa amitsam ataontsika mandam de makasitraka ny ekipa teknika rehetra ny prod plus ny atao amin'ny radio plus a ho tenentsika any zareo any farany any fa efa manoloana antsika ny vahiny voalohany arpany ia miarabanao zay kopikole hoitinay hostone manahoana ny fahasalamana ie miaraba mpanisy aza dia miarabantsika ny tokantranotsaray avy any dia salama tsara salama tsara fa misaotra ny salama tsara mihitsy ianao zao tsotra n'le tamin'ny sabotsy maraina efa naninona ohatra ny somary tsy tafiditra kely ianao tamin'ny sabotsy erreur teknika kely fotsiny ngamba niny izaho mbola tary ambadika dia efa nandeha ilay hira dia lasa tonga dia nijapo fotsiny a teo amin'ilay izy fa soe hany fa tafiditra ianao e dia naharaka an'ilay instru ihany koa no ny av eo aloha ianao ve efa nieritreritra hoe efa mety nieritreritra hoe tena raha senda mijabaka tamika dia zao ny ataoko sa mbola tsy nieritreritra an'izay mihitsy ve ianao mbola tsy tonga atao an-tsainao mihitsy zay tena za moa zany tamin'ny répétition ilay izy nety foana dia tonga teo amin'izay dia tany mba mbola tary ambadika dia efa nandeha ilay fekiraky nefa ilay izy ohatra ny top kely fotsiny tonga dia manomboka dia tonga teo ah dia zay hitsikitsikiko be fotsinyena ve ny tsy nena ve ny zavatra atao anatinao ohatrany hoe tsy napy lasy anao vely izy fa sty déconcentré ve ianao somary nikrotana kely any aloha saiko a fa rehefa av eo le publika koa ohatra niaranira tanko dia ny encouragé anala izy dia nylamilam ny ti message hoanao voalohany saha dia atao anatin'ny 32 11 356 ty kopikole hoitinay hostona kokoanareo bon courage kia dia mba vy arahinana gato amiko fa so birthday a kokoa androany merci iony fantatro angamby iony le iony be dia be le fantako dia tsy aika izy amin'ilay fantako le efa tsy manina angenao raha ohatra hoe rarosokelo anazy amin'zao ie dia joyeux anniversaire dimbaisoagatoafaka aterina any analakely rehefa eo aterina analakely rehefa eo amin'ny roa be folo kopikole hoitinay a ndriky manja be a tarabe za tarabe za mamy be a bizy mamy be ataovy amin'ilay fa zay makanao foana tarabe aminao ny mety ale langa mba lenaeteniny any rehefa mila sécurité zany bodyguardmbola misy indray ty a tena mitovitovy daholo tena manja be kindry a sady tsara feo be a efa manambady ve anao a dia firitaona tara amindry mihitsy za a sady ianao mahanja kely mitovy be amin'ilay sipako taloha raha ianao sipako a tsy ampirafitsony a fa oka aloha fa mbola tsy tapitra fa tena tiako be anao izaka ny anaranao amin'ny fb andrika déclaration sa izany tsy nandehatena mila garde de corps ianao firotaona hony ianao dia efa manambady dia tsy manambady ah fa mananolotiana fotsinyzayonzanyko dia inonako izy teo ianao ny mitovy ala sipany taloha so dia mba ianao ihany ary sendra mbola zay dia ny anaranao amin'ny fb hony tsy any mba angatany anarako amin'ny fb a princia nis ar raza fersou fa surnom ko hoe kopikole witnay hostone dia hitanareo foana rehefa manansy anareo aty fantaniko avy amina manokana hoe nanao nandray nandraisanao an'la suspense tamin'la resaka basy ianao mantsy tsy nitifitra e dia le suspense teo aminandray an'le azokely anakoroa ry
C'est là que nous tifte mon. Ça c'est un vrai fouille. Courte-pé. Reste les deux, tu vis qu'il y a des gens qui ont été chalés. Tu les laves, tu as été. Tu as été chalé, tu as fait un mouzon. Voi ca o leste stumpla Knadia. Fa no vece na vadata. Ste ita locha leis reva io amban, fa le feo futsin ne nuna veki. O te vose de toka te stum sa reva. Na no ne falin. Fal pe mi. E no tsita, tsita tsiti spania tamni vo farana leste, tsiti ste na fa mama. Witle, where you are? Ka fo vita le izy de tonga de tena nandena kery amin'ny izy aloha de vo teo tonga de nitangorona le biblika ka izay de nitanatanjare tao anatiny tao. Ie, inona natonga anao le hoe te hitifitra ianao za ohatra no mety hoe ianao ohatra somary garçon manqué zay. Any efa nisy niteny zany ve ianao? Fa tena garçon manqué ianao? Fa vehivavy a. Ianao, ty misy aiza mesaonao indray a? Kopiko le hoitinay, mba miteny en anglais kely ne ry hoitinay, de mba mihira kely hoe, de ataovy amin'ilay be le amin'nylady. Miteny en anglais kely. Teny anglais kely. Inona ireny tiako ty tokony tenenina? Tonikiraky tenenina, tonikira tenenina. Tonikira fiasinao a. Yes or no? I'm very happy to be here today and thank you for helping me. I love you. Yeah, fal be onizy miaraka amintsika eto amin'ny tianio tia dia misaotra anareo rehetra izay nanampy azy. Na eto mpanipandika teny rehefa lasa ny Floride. Raha mbola hiteny sinoko ianao dia dika ka ny dika ka ny arve. Ao ba tsy tamba blesa ma bo. Somary tsy dia salama onda jesy any. Ary tena mahay ty ranahy ma. Kopikole hoitinay maka anao daholo izay aty ambopo tanàna rehetra ho avy daholo izay mahereza ataovy tsara e. Ie, merci beaucoup à Fanny Amantz de Coucou Daweli, n'y a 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 Kopiko le hoitinay milay be le feo fa tohizo efa efa natahotra be mihitsy indri tamin'le nareo sy rijarery teo iny a courage aky fa mahay indri zahay makandri foana baibay amin'nylady. Kopiko le hoitinay koko daholo nareo a tsara be kely nataondry tamin'ny sabotsy a zay ky tena nika ve ny titena sa ny aiky tsy haiko tsony ny aiky be a tena tiako be ndria ataovy tsara ny amin'nylady fa za manko a anao foana fa lasandrio nyo. Okay. Ino ono ary hoitinay raha ohatra hoe anao nasany Etats-Unis d'Amerika dia hoana mety tsy verina ty tsony ve anao fa tonga dia solohany hoitinay ho sotona tena izy. Raha ohatra hoe lasa eto ndrela ny tandra zay atao raha ohatra ka fa mandeha makany tandrazana angany tandrazana manahoana indray ary ny kopikole anatanorazana manahoana ny fiomanantsika amin'ny lahady satria efa manakaiky efa trandro sisa dia tonga izay lahady zao. Ie, fiomanana aloha tena ny raha ataoko amin'ny lahady tena ambony be mihitsy dia tena mila ahoana aloha izany tsy mahazo manafizaka feo mihitsy aho izany zao tsy mahazo kikika tsy mahazo hanina be fa satria ilay izy tena ambony be sady tena misy puissance be foana mandrapatapitra an'ilay izy a le ray cri test de didn't we almost have it all ny ataoko anakiray fa maninona tsy mba le andinina ataonao never somebody satria ny zavatra dia tavin'ny olona amiko tsy andindi be fa dia voany dia tavin'ilay olona dia ny publikako mihitsy noa izany nanao anazy satria iny soa nahirako voalohany dia zareo hoe te ahitana mihira fotsiny fa tsy mandidy. Mino izany izay fa raha efa tonga ny anjarany hoitinay hositaona dia ampirehatra lampe de poche daholo tsika rehetrarehetra dia le ofaofa ohatra izao sady mahafinaritra be mijery an'iny rehefa da maizina tsara ampale a ty indray misy anankiray a tena mety hiainga eto ihany déclaration ny tena marina hoitinay a tiako foana ianao na efa manana olo tiana azy sady ianao mahafatifaty be fa mitsikitsiky foana bizo e tena marina kosa aloha iny farany iny hoe mitsikitsiky foana fa izy ary ty mitsikitsiky foana ary ho tenena izy mitsikitsiky tsony fa be puissance be ny amin'ny lahady raha tsy izy ve izy déclaration sa
zany ah tonga de teno atsipo anazy manokana angambo ty e tairoany a yo DJ Deets yes yeah aha one copy cole Whitney Houston eno tsara vaty amra Jason Afar yo ary a aha yo copy cole Whitney tsara feo tsara fe tena taram din killa za miassure za matoko fa ataonao amilay le amilahady cause io ihany rajes raha mila bodyguard Whitney ihany Houston hitanareo ny nataony izy kosa angamba tsy mifoka akoatra ny boston le tena dorainy jamatsy efa lasa loa copy cole Whitney we believe in you tsara feo aina salut Whitney tsy foka postana tsy foka sikara mihitsy tsy foka salut Whitney voale tena izy afa tsy koleny tsy kopi eny anko izay ihany mantsy ny navoan'le tena izy faraka ny kozany teo dia tsy manao an'izany izy yes salut Whitney ireny le hira be pahay ireny aky atao a fa manitina mpifidy ireny sady mampisy ambiance koa zany noho ny sosikevitra sy torohevitra ihany koa korazinydry fa za lovy be amindri e tsara be ny feo andri za mankandrehatra amin'ny farany be dia be mankandrehatra amin'ny farany zany aleo ngamba avelantsika manao fanentanana izy ryazy sady isaorana isaory koa re efa mifidy a etano zay mbola tsy mifidy sy ataovy amin'ny fiteny malagasy amin'izay fa za atao fiteny anglais tsony anglisy sao de tsy voadika aza hoe tsy voadika e anao kokoa aloha any wels donanki donanki kokoa anao de kokoa any mampiona de iantry a dika de za misaotra betsaka anareo a tamin'ny fanampianareo ana tamin'ny tsabotsy fa mbola mila anareo satria ty moa zany ady farany de mbola mila vonjy indray aloha za amin'ny amin'nylahady a kape espace Whitney Houston a de manantena anareo rehetra de ataontsika show be le amin'nylahady a sady efa tsy de be pression be tsony a de mety efa tiako surprise bonjour nareo makahery anao ny asi hoe ezaka kely ny prononciation sinon fa ny feo efa manakaiky mahereza ozy maman ray pakafi fantatra ve maman ray pakafi be dia be le maman ray pakafi efa tsy maman ray tsony izy maman ray pakafi mankasitraka anao Whitney nyresadresaka taminay teto a de mirary soa anao ihany koa mba atratra soamatsaka ny amin'ny grande finale amin'nylahady a de mino zay fa efa vonainy koa ny mpanohana azy rehetra andefa ny sms arak'izay nylazainy teo a kape misy hitaka kely a Whitney Houston nalefany amin'ny 678 de mankasitraka anao ihany koa niaraka tamin'ny copicole online raha nandritra zay volana vitsivitsy izay a andro vitsivitsy herinandro maromaro ihany koa tiandroan'izyefaranydimiteny an'izay za fa mba te anytany kosa hoe nanahoana fahitanao ny filinina antsika tato amin'ny copicole online mahafinaritra be tsy haiko hoe ahoana ny itenenako anazy fa tiako be le izy mahafinaritra le miteny eto amin'ny radio eto de mahafinaritra le manao koko mankasitraka anao ary mankasitraka re andray vahintsika mpany vahiny manaraka rehefa avy ao arinany le faingo kely seo goavana famaranana ny copicole 2015 ao amin'ny palais de sport Mahamasina ala 17/5/2020 amin'ny rora Tolakandro mpifanandrina copicole anakivalo teo rakodivao onjatinondi bodo rabosa joyce menamako dat coach zanaray percussion gangstabab bolo sy manatalenta maro afako famaranana ny copicole 2015 ao amin'ny palais de sport Mahamasina ala 17/5/2020 amin'ny rora Tolakandro vidipidirana 2000 ariary miarabantsika rehetra ny copicole an noely zaly anyteny a fa tsy efa etony aloha antsika ny copicole an noely a mbola sy mahary taratara kely isa nanao zavatra na tena izy io manko mandalo eny aminay foana de efa arivariva sotraohatra zany miarabanao tonga sondra i androany
Ia dia falmerava mpany hiatra sy ny ato amin'ny plateau rehetra dia ny pieno any an-tokantrano. Salama tsara, manahoana ny havizanana amin'izao fanomanana izao? Tena mafimafy ny fanomanana dia somary reradreraka fa izay koa ny natara mbola nanomana ny instrument mba tonga lafatra ny amin'ny lahady. Tonga dia fanontaniana mahitsy be ty hoe ela ohatra nefa sura hoe hiakatra finala ve sa le miresadresaka reny tsika dia hoe tsy tafakatritsika. Ay, ny antony a le izy zany rehefa manao zavatra dia mipetraka ny natsoana hira hoe ty hiry ty a mety ho possible tafakarana finale raha ohatra ka tafa vokatsara de le hira amin'ny ny atsarany sy amin'ny magadigadina mpampagasy azy de mataloha zay a de mazava be aloha tenin'ny olona de le izy raha tafa voaka de misy sansa tafakatra de zay no mitaitaina ihany aho za tsy ilaza hoe tsy nitaitaina teo fa tena nitaitaina tsisy ohatra zany fa nipetraka koa ile fanantenana hoe ho tafiakatra mpakafi koa efa manoany. Bonjour daholo a naika irarosoan'ny noely a naika irarosoan'ny noely eo ataovy milay fa za makanao hatramin'ny fakany a vitanao io hoe biza milay noely a rehefa mandeha ianao de miora ataovy anaty valizy ataovy partenaire fixe mba alefaso le iranareo sy hoentinay hostonna nga misy an'izany albôma vao hivoaka angamy zany hoe noely kely fitorinana hoitina hostona miaraka amin'ny ra jesy kopikole noely a mirarosoa any lalisy zay a groupe zafindraona de mahereza fa manohana ny lahatra amin'ny farany zay manantena be zay le amin'ny lahady vakina ihany koa ty ndradranareo mantsy tezitra be tsy vakinareo ny smsnay efa tsara be ho ny feonao e hatramin'izay ka hatramin'izao atsarao foana e fa inoely ve mety mahay miteny anglisy de minoy ianao fa ianao no hoan'ny usa veloma zany yes no ok ato ay izy ty indray de sms ho anjiva aleo vakiko ihany fa mety mianao antsika ny kotrinjiva amin'izao a atolotra ho anjiva manaiky ny fahaizanao za raha misy ny omena loka be indrindra aminareo de anao ary tsy tonga amin'izao toeran'izao ny kakare ny kopikole rehetra raha tsy anao a davida ihany ony kopikolere izy tonga de mifandraiky amin'izay kotrinjiva zay inona ny tena hitan'ny kopikole noelo hoe nampitaingy kotrinjiva de nyraisina de nampiarina de nety le izy be de be zavatra nasoa tamin'ny kotrinjiva ohatra fotsiny zao ny resaka fiatsehatra eo ambonin'ny senina inona ny tena zavatra ingeza be voatsapako a vo nyraisiko de nampitaiko a de ie tena azo tsapahitanana mihitsy ny fivoarana taty amiko noho zay fampianarana be de be zay kopikole noely a fiadanana sy hafaliana arabaina lesy na tratra ny dingana famaranana ataovy milay le amin'ny lahady makanao foana zahay a franciscaine eto madagasikara kopikole noely a mangataka ny facebooknao tiako be ny irany sakely dalana tanyrazana ifidy anao zahay farida ihany mitoy ihany fa makiny ny sms moa zany a satria de tongatongatonga foana kopikole noely a bonjour matoky anao zahay a amin'ny alahady io a azonao io e de itsofoka ao anatin'ny valizinao ao a ho any florida manohana anao zahay a ianao koa bogosy fa firy aloha le olona itsofoka ao anaty valizy spesiala mihitsy zany izy io a ny fantaniko raha indray hoe fikarakarana teo amin'ny tare satria tamin'ny voalohany ohatra nisy hitan'ny olona ihany hoe misy sao de ohatra ny tsy norma tsara le tare nisy fanovana ve tamin'ny sabotsy teo sa rehefa mavita zavatra anakiray moa de jerena foana hoe inona ny nety de inona ny tsy nety a ny mpikarakarany tare koa efa asany raha tia io a de nafinatra be fa voatra be ary mety le izy de isaorana manokana ny aniko bote zay fikarakarana ny tare zay mbola lesy le anina kely iny fotsiny tokony mitezana kely ny vosa misy fikarakarana miavaka mihitsy moa zany amin'ny sabotsy io satria lady ny amin'ny lady ary lady azafady inoely a tamin'izy nanao klipy a somary lavalava volo de amin'izao fotoana zao izy a efa fohivolo de mafoiaziko indray zany mafoiaziko indray izy amin'ity noely ve efa manambady amanjanake ia zay le fanontaniana iany tompoko efa manana efa manana avokoa ono a anisan'ny tsikaritry ny olona ihany koa izy ty hoe ianao hoe tsy mba manana paty telefon satria no hoelo ohatra misy toana manao paty telefon ihany izy ny patalonanao avao koa paty telefon foana fa tsy tsikaritra reo angampany sarina mihitsy loha kiraro sisa nompotra eo
Efa pa telefony foana fa tsitsikaritry mijery angambana. Le tena tian'le olona tenena amin'izy izany, le hitanao le somary mikombona ty avy eo mivelatra be, iny mety tsy de hitan'le olona angambana. Iny koa tsy azo atao angeza fa manjary tsy hitandray ny kiraro. Le tongotra sy ny alavaka ihany nanaovana azy. Ary inona indray ohatra mampititena fa point tira firy anao zany e, tsy takina le kiraro. Inona ny ny azonao indray nandritra izay rehetra nandeha izay tamin'ity troisième édition ity zany a, nikihana be dia be a ny fanitsiana nentin'ny jury ihany koa, dia inona ny tsapanao hoe nivoatra nandritra nandalovanao tato anatin'ny troisième édition? Ny fivoarana azoko aloha dia lasa tsy de be traka be tsony a rehefa sur scène. Tsy de tracteur be tsony zany? Tsy de tena petaina be tsony a, dia tsisy efehany amin'ilay prestation ilay izy. De nanova be anahy zany a le fihetsiko le mpijery rehetrarehetra rehefa miakatra saina ako a, de lasa alaise be rehefa mihira hoe ay mba misy mahavoray ihany a le afatra mpitaiko amin'ny alalan'ny hira. Kopikole Noely a, salut daholo hoe ataovy mipoka be ely amin'ny lahady a, fa lasanao io milay be daholo a nareo. Ary ay zaho a bolo hoe tena marina le SMS teo fa tena toraka voninkazo ho an'ny kotsinjive. Miaraban'ny lava tafakahatra amin'ny finale, dia mba inona re ny atao na inona hoy ny tanjonao a aorian'ny kopikolety raha azonao io raha azonao zany mpandresy? Raha azo ny mpandresy ny mozika mitohy iasa efa ti mihira raha teo efatra amin'izay a, dia tsy maintsy mitohy mozika. Ia mety hiarahira amin'ny tarika sakely dalana koa zany? Ie mety a, raha ohatra ka fandrindry zareo raha maharesy lahatra andry zareo zavatra efa fiaraha-miasana hetra amin'izay. Ia ie, Kopikole Noely, tena diso fanantenanao a, fa no heveriko fa ianao ny zandriny indrindra tamin'ny kopikole rehetra, fa hifidy anao ihany za ay misy anto manokana le fidiana. Ina re misy avatra fa mpijesy koa ty, dia mba ampitaina amin'ny hotsarotsaronareo rehefa amin'nylahady miakatra sursainy. Ok, ho an'ny Noely kely Kopikole Noely. Yeah, eno tsara sady mety hitondra sanjila manao ty ramose a. Aha, izy mbojerena kely fa tena mavita, hitataratra atreto fa mandaitra le kikiky arabaina aloha fa tafakatra finale Noely amin'lahady aprevyo tsara ary dada serinena. Yao, tomany anaraka anao zao reo vahoako reo a, satria tsy matombina fa tara amin'le feo fangaranga aty tsy te mba ho any Zamerika dia any Disneyland rangah manoatra amin'ny kikika. Tena ohatra ny ataony eo amin'izy koa zahiry zay satria be dia be mpangataka anazy a, dia hitomany anaraka anao any Zamerika daholo zany, Etats-Unis d'Amerika to reo olonareo. Inavy ny reo ataonao marina aloha amin'lady? Ny anankiray moa zany efa nyteneniny mpanity eo fa ny anankiray atao surprise. Ay, tsy te nyteneniny iny? Iny surprise iny. Satria miandry le orakoraky? Le hira anankiray zay tena hira tena tsara be a, dia aloha atao surprise amin'izay mahita azy. Kopikole Noely a, mankasitraka anao a, manao va ezaka bebe kokoa tsy miala aminao a ary mitsodrano hoe tafy anao hoe dada totoro. Ia, sotra betsaka. Salut Kopikole Noely a, tsara be mihitsy ny hiranao dia toy izy fa izay manohana anao hatrany. Ia, be dia be koa mpanohana anazy a. Mbola misy anankiray mihitsy? Mbola misy anankiray faraparany, farany tena farany ity. Iny ary miandry amin'ny miandry ny DVD anao zahay. Ahoana nahitana ny FB anao sy ny tena anaranao fa rida ihany? Ny Facebook a, Andriany Aina Zanoa Kopikole Noely. Dia ny anarako moa zay efa voatolona voalohany zay, Andriany Aina Zanoa, zay tena anarako zay. Mbola misy manontany hoe inona le hirao ataonao amin'nylahady a, dia efa nyteneny teo hoe le tomany anaraka anao moa le anankiray? Ia, fa ny ray atao surprise. Atao surprise anao ny ray zany. Avelanay indray ary ianao aloha zany anao fanentanana sy teny fisaorana ho an'ireo olona rehetra zay manaraka anao sy manohana anao. Dia mankasitraka mankatelona ho an'izay rehetra nanohana anahy zany a tamin'ity Kopikole ity. Zay rehetra nandefa SMS nanerana an'i Madagasikara, zay rehetra nanohana ara-kefa ny ao an'ny any ivelany satria tsy afaka mifidy mory zareo, dia isaorana be dia be a fa raha tsy nisy anareo a tsy tody amin'izao famaranana zao zany a, dia faly ako a, dia manentana anareo a ny ao amin'ny famille franciscaine
hoan'ny fianakaviana rehetrarehetra manerana ny Madagasikara moa, de entanina mba andefa ny SMS KP espace Noely amin'ny alahady, de isaorana be de be ny studio Dolia eny Ankatotoa sy ny groupe sakely dalana rehetrarehetra ary nitarika Noely zay nanampy be de be mihitsy ny na tamin'ny resaka instrument zany na amin'ny resaka torohevitra sy ny eo amin'ny vocal de mankasitraka mankatelona. De viteo ny amin'ny lahady zany efa manantena ny fanampianareo amin'ny SMS fa ezaky ny amin'ny zay tsara indrindra avy aty amiko zany amin'ny alahady. De ho asandratra eo ny zany hoe hafa ihany gadina bagasy zany mamalagasy, tsy hoe za tsy miteny hoe ratsy ny hafa fa samy manana ny antra ho azy ireo fa miavaka kokoa zany le mahamalagasy gadina bagasy, de eo a porofoko aminareo hoe zao le izy ary Francisa, nanahoana ny nahitanao ny fiarahantsika tato anatin'ny kopikole online, inona ny fotoana tena nafinaritra anao? Mahafinaritra be zany le kopikole online. Ny tena nampiavaka an'le izy moa zany a, izy moa tsy eo bolo de mahita fantsy atao foana izy rehefa tsatsarovanao anazy zavatra iny tena niavaka indrindra zany a, izy de mahita lazainy foana, tsy ana efa homanina efa foviana izy fa de mahafinaritra be le izy. De mirarosoanao zany sitraka, de mirarosoany kopikolean Noely amin'nylahady a. Misaotra anao ihany koa niaraka taminay teto foana nandritra izay kopikole online nalava be volana fitsifitsy izay. Mirarosoa indrindra iverina ty antsika rehefa veo a andray ny vahintsika manaraka, fa andeha lohantsika isento kely vetivety. Seo goavana famaranana ny kopikole 2015 ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ala 30 septembre 2022 amin'ny Rora Tolakandro. Mpifanandrina kopikole anakivalo: Teo Rakotovao, Onjatinondi, Boudou, Rabousa, Joyce Menemakou, Dad Coach, Zanaray Percussion, Gangsta Bab, Bolo, sy manan-talenta maro afaku. Famaranana ny kopikole 2015 ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ala 30 septembre 2022 amin'ny Rora Tolakandro. Vidim-pidirana 2000 ariary. Eny ary, mbola ato anatin'ny kopikole online hatrany isika rehetra zany amin'izao rasy fotoana izao a. Apatsahivantsika fa izay le loka goavana ho an'ny tompon-dakan'ny kopikole andehana fahatelo a, fivahin'ny anana mankany ampitan-dranomasina any Orlando, Etat de Florida, Etats-Unis d'Amerika amin'ny Noely, amin'ny Krismasy. Tena mahafinaritra be io, ary tsy vitan'izay fa mbola miampy loka goavana ihany koa dimy tapitra isariary efa amin'ny TV Plus Madagasikara le fandehanana any ampitan-dranomasina moa zany de avy any amin'ny Orange Madagasikara. Tonga de lazaiko eto ihany koa mba hahafahantsika mandamina fotoana sahady a, rehefa avy eo amin'ny 24 eny Analakely a, eny amin'ny gastronomie pizza eny a, de ho avy eny daholo ny kopikole finalista rehefa avy eo a anao séance de dédicace kely a ho antsika rehetrarehetra. Ka raha manana fotoana ianao a amin'izay amin'ny 24 izay afaka mandalo kely iny, de tonga avy daholo ny afaka makasary, afaka miresadresaka amin'ireo finalista antsika ireo ihany koa tsika rehetrarehetra. De mandray vahiny manaraka tsika, vahinytsika efa hitahitanareo tany anaty fahitalavitra teny ihany, de fandroana izy de ho hita mivantana sady eto amin'ny Radio Plus ato anatin'ny kopikole online no hita mivantana ihany koa eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Miarabany andomanitra randria manatsara farmarabanarorola, de farmarabantsika rehetra any tokantrano rehetra any, misaotra anareo ihany koa nanasanay eto amin'ny kopikole online. Kakafezonareo antrano hoe izy a le tovavy anankiray a tany Tuléar moa zany a, izy moa zany journaliste any Tuléar, fa izy ihany koa de mahay manentana olona be mihitsy, tena mientana mihitsy ny olona, mbola vo débutante zany a. De efa hitantsika tany anaty petite finale izy tany Tuléar, fa amitindray mitoraka ty izy de hiaraka amintsika ao amin'ny Paris des Sports, zany hoe hiaraka amin'ny Miuras Cristina Spania i andomanitra. Inona vaovao ny andro? Vaovao mahafinaritra be aty Antananarivo, faly be mihitsy ny tafaraka amin'ny kopikole rehetra, tafaraka aminareo rehetra. Mangitakitaka be koa miandry ilay amin'nylahatsy. Inao ve tsy mangatsiaka? Non, tamin'ny premier jour ihany nangambany hoe tena nangatsiaka be any Tuléarany koa, efa mahafana ka zay mantsy ny vatonga eto ianao zao mangatsiaka. Efa non, ça va, efa zazatra ihany ka. Manahoana ny mba fahinonny olona any amin'ny Tuléar any ny kopikole? Oe,
copie-collé zany angamba ny efa ela ihany tany tulear anisany hoe etsika iray tena malaza any tulear any tsy manavaka olona fa mandeha eny an-dalana eny ianao zany copie-collé zany tsy maintsy ianao foana na zazakely na tanora na olon-dehibe na efa nahazo azo taona tsisy mahay an'izany hoe copie-collé zany zany daholo ny resaka hatrany abazaha rehetra any anisan'ny vaovaovoeninay koa any ambanivohitra rehetra any efa mijery copie manaraka akaiky ny copie-collé mihitsiny any Betsioka Ampany Saint Augustin Anakao na de hoe misy an'le hoe mbola tsy manana tele ary de mivory amin'ny olona ray izay manana kanaly sady a foko tany ray manontolo mihitsy ny samy eo mijery copie-collé zany tena mafinaritra ary hoana ny ahoana ihany to fandraisan'ny olona anjara amin'ny faritra tapany atsimo rehetrarehetra iny tamin'ity troisième édition ty sy ny teo alohany koa ye tena marisika mihitsy aloha ny olona any atulear zany a amin'ny resaka voatinina fanentanana radio rahavavy rehetra ao atulear manao fanentanana ny fifidianana ny copie-collé quick daholo zany hoe lasa nampiray zany le copie-collé tena mahay na de hoe eny e any TV plus le etsika fa zany tsisy hoe mandoa volana inona ny copie-collé quick na mpanohana anazy fa hoe avy amin'zareo manokana mihitsy zany manao an'le fanentanana ny rarina ihany koa mba manaohatra zany daholo any amin'ny faritra hafa zany ary ny rano enika ihany koa tsy ohatra ny tsy any atulear rery no manao an'izay hoe ohatra misy olona anankiray manana tele a hoe manao an'izay fanangona an'izay fa any amin'ny faritra maro be ihany koa manao an'izay ny sasany ary tena écran géantmondial reny zany ohatra le mondial reny mihitsy zany hoe lasa tena phénomène mahafinaritra be zany copie-collé sady isan'ny anankiray zay tena mahafinaritra ny tondra ny ando an'izay hoe lasa mampiray lasa mampitambatra an'le olona le izy amin'ny faritra samihafa ihany koa de lasa mitambatra ao anatin'izay fandarana copie-collé zay de inona zao satrendrasanao le amin'nylahady ny amin'nylahady somary mbola vahiny kely avoko publika eto tata fa manantena fa ho masaka be mihitsy ny fiarahantsika amin'io aza tongava maro hoe tongava maro hoeto ny fianagaviana ny namana rehetra ao ampaletsika rehetra fampotoana mafana be ny fiarahany mahazo manantena zany ny mpijery amin'io sy ny mpanatrika rehetra fa tena hafana iaraka amin'ny andro ihany koa mahafana tena mafanaenao ve ty mandia oe zanyzamety tsy de mahay mihira fa ti mandia moa zany fa tsy hoe mahay mandia mety ahitanao mandia zany raha miaraka mandia avoko nareo rehetra misy fotoana andizana mihitsy any ka satria isy zomba ihany koa any isy zomba i raha na amin'ny forme plus any de ahitanao mandia zany zay afaka fotoana andizana tsara mihitsy afaka ialantsika volo ihany koa zay ihany koa le ao anatin'le copie-collé pania satria fialam-bolo ray amanontolo ny zaha nanampidirina ao anatin'io andro anankiray io a ny zaha nanampidiritsika ao anatin'ny toerana anankiray ihany koa de mihino sika fa afana be ny afatra farany ary anto ho an'ny mpiaino antsika sy ny mpanaraka amin'ny tele ny afatra farany angamba de tongava maro tsika rehetra tsy anavana ny anafaritra any koa mbola tsy tara fa mbola afaka miakatra tia Antananarivo amonjy an'izay hoe efa be dia be koa ny eninay ihany hoe hiakatra tia raha ho an'ny tulear manokana be dia be ny hoe hiakatra ho atya Antananarivo amonjy an'izay hoe finale copie-collé izay fotsiny male aty dia manentana antsika rehetra tongava maro fa fiarahana miaraka amin'ny copie-collé teo aloha teo reny efa masaka be fa mbola mety fois trois na fois quatre na mafana be arakarakatsika ihany ihany to mba mangataka zay hoe mba manaovy anao fitena avy any tulear fanentanana ny olonaretrarehetra olona rehetra amin'ny tapany atsimo iny eka lahy itsika iaby atulear ao salama iaby miavia iaby tsika roa lahy nanareo mipetsaka Antananarivo reo a tongava iaby fa hafana hitsondemiko ty amin'io en ndre tsy misy lemika ampale ao e ataotsika mihitsondemiko mafana soa ty ao amin'io mahafinaritra be tena mahafinaritra be mihaino an'le izy a na de misy vocabulaire tsy fantatra ihany ary le izy fa azo ihany zany le tianambarany tena marina e fa zany hoe mangasitraka amin'io e
Mitsondemboka izy teo. Ataontsika mamovoka be na dia tsisy vovoka rô mbale. Mitsondemboka. Efa mahafinaritra fa izany ndray soa ihany fa teo ny kopikole mampiray antsika rehetra raha ny atsimo na ny avaratra na ny andrefana na ny antsinanana dia misaotra ny andro mitondra ny fanekanana izay aminahy zany. Dia misaotra anareo nanasa dia fotoanantsika amin'ny lahady kopakopa tanana ho antsika rehetra ao Toliara ao. Andray ny vahiny farantsika rehefa avy eo dia Israela raha tsy ho faly izany. Sentokely. Seo Goavana, famaranana ny Kopikole 2015 ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ala 30 septembre 2022 arivo amin'ny Rona Tolakandro. Mpifanandrina Kopikole anakivalo: Teo Rakotovao, Onjatinondi, Boudou, Rabosa, Joyce Menamaku, Dad Coach, Zanaray Percussion, Gangsta Bab, Bolo sy manan-talenta maro afaku. Famaranana ny Kopikole 2015 ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ala 30 septembre 2022 arivo amin'ny Rona Tolakandro. Vidim-pidirana 2000 ariary. Verina tao anatin'ny fandarana antsika rehefa sentokely tao anatin'ny Kopikole online na sentokely tamin'iny dokam-barotra kely iny andrainy vahintsika faraparany amin'ity androany ity a tsy iza fa Israel zany, miarabany Israel. Miarabanareo a rehetra tao amin'ny plateau. Dia miarabany piano dia misy ihany koa le mpijery dia miarabany olona rehetrarehetra zany. Izy moa ny tompony andraikitra voalohany atao anatin'ny Kopikole a amerina milaza amintsika izy a satria mbola misy ny mbola tsy maheno tsara nireo vaovao a sy te azo fanampanazavana dia hoentiny Israel amintsika momba ny fandaminana rehetra makasika ny any amin'ny Palais des Sports a ny bie a sy ny zatra mako isan-karazany ihany koa. Ny bie aloha zany a dia amin'ny lahady, zany hoe lahady amin'ny 7 maraina no misokatra ny gichet, lady amin'ny andro ny fampisehoana mihitsy zany le gichet a izay vao misy. Tsy atahorana le hoe ilahatra be satria betsaka ny miantso aty amin'ny TV Plus le hoe tsisy réservation ve, tsisy mba ahafahana hoe mba tsy ilahatra be maraina be ve sotr'izay, izay zany tena fatahorana. Ny antony a, ny antony izay lehibe dehibe miantso sy an'izay a efa eninay, i anto moa efa nanazava azy teo hoe misy hatrany amin'ny faritany a efa ho avy aty. Ny anazy ny tantarainy teo zao ny avy any Tuléard fa ny eninay a avy any Tamatavy zao misy bus efa hoe bus efatra fotsiny raha ny fianakaviany le candidat avy any Tamatavy a no ho avy. Ny eto Antananarivo a misy candidat ao hoe avy any amin'ny faritra Ambopo iny a, fokontanina Ambopo iny efa misy bus roa ho avy, izany zany efa misy eo amin'ny 200 personnes ohatr'izay. Ka misy koa nefa publika hafa mpijery hafa zany mpankafy Kopikole fotsiny a, mpankafy TV Plus fotsiny a izay fantatra fa ho avy ihany koa. Dia io zany no tsy ampitaintainana antsika izay te ho avy hoe afaka tonga maraina, mamonjy lamesa maraina ianao a dia avy eo ianao a mandeha maka bie na hoe alohan'ny amonjena lamesa dia maka bie. Dia izay zany a tsisy atahorana aleo hoe filaharana bie maraina be satria mpiasan'ny TV Plus BDB a no efa vonona amin'izay fivarotana bie maraina izay a. Misy latabatra eo amin'ny Palais des Sports eo efa misy latabatra lavalava mihitsiny eo a mibataina, dia eo zany efa misy mpivarotra maro ary eo ihany no mividy bie a amin'ilay vidiny a 2000 ariary. Le izy vely aty akaikin'ny Bazar du Quartier le ivarotana bie? Ya, any amin'ny akaikin'ny Bazar du Quartier any mihitsiny a, any zany no vavady fidirana aloha a, dia any ihany koa zany a no mividy an'le bie 2000 ariary a, dia amin'le olona eo amin'le latabatra eo ihany tsika no mividy bie. Izay ihany zany any tsy mividy ankoatr'izay. Avy mividy bie ianao eo a dia tonga dia afaka milahatra na mbola afaka hoe fiana ray mpianakaviana no mividy bie a, dia ny hafa efa miandro filaharana sahady. Onoa Israela efa manakaikaiky efa efatrandro sisa dia tonga amin'ilay lady sika, aiza hoa izany fanomanana rehetra ny eo amin'ny Palais des Sports ny makasika ny ao anatiny ray tsy hidy tsara teknika sika fa hoe fanomanana amin'ny ankapobeny ray manontolo. Ny resaka hoe fijerena ny fijerena fotony aloha zany na ny resaka descente sur terrain efa natao efa ela, dia anio zao a vidy zao resatrezaka zao dia efa hidiny indray sy ny atao amin'ny TV Plus a ivory hoe manahoana ny aiza ny tokony apetraka, ny aiza ny resaka VIP, aiza ny mpijery,
ary io moa zany a misy aloha hoe 2 arivo ariary zay ho a zay ihany ny fidirana tsy misy vidiny hoe réservation ankoatra izay zany dia ankoatrany hoe invitation nomena moa zany ireny zany le hoe hoan'ny mpiara-miasa sy ny sisa dia ireny efa misy olona indray mandamina n'iny invitation iny fa ny fidirana dia mitovy daholo zany mila tonga aloha milahatra aloha dia mahazo seza tsara zay tianao meloha afaka misafidy seza zany fa io tsy misy hoe eto a seza natokana ho an'izao na eto ny seza natokana ho an'izao fanakaiky plus a no misy an'le karatra mahafanakaiky plus iny zany tokony asehoany a dia efa misy billet natokana ho an'ny fanakaiky plus amin'izay vidiny 2 arivo ariary zay fa fotsiny hoe mba efa mandrimandry izy zany hoe efa misy billet natao anazy eo manahoana kosa ny fianakaviana koa zany tsy mahazo toerana manokana hoe etsy daholo ny fianakavian'ny fianakavian'ny TV plus finalista ay ny fianakavian'ny finalista iny zany tsy misy toerana aloha zany natao hoe eto na eto ny fianakavian'ny finalista fa zay fotsiny le izy hoe mila manana an'le mila mividy billet izy zany a dia miaraka miditra daholo dia amin'izay mba tonga dia efa mahazo seza hoe eto zany a ho an'ny copicolé no elo fotsiny eto a ho an'ny copicolé oaoa fotsiny tonga dia efa miaraka eo daholo zany mahafinaritra ao anatin'le izy koa ny raha hoe mizarazara ohatra hoe misy folo a dia mba miodina vao miakatra zany dia mba tsy hoe ny atao amin'ny ilan'ny akavanana fotsiny no mitehaka dia ny ato tsy mitehaka mihitsy fa mba mitehaka daholo zany vao tafaka mba tafakatra hoe zay le tena tedava dia inona moa afaka mitondra sakafo ve zany le olona satria afaka vao maso be dia tonga dia miditra ao anatiny a afaka mitondra sakafo ery zareo za hoe misy eny atoerana aloha zany a misy a fivarotana sakafo eny a amin'ny vidiny mirary efa tena mirary le vidiny hoe 2 arivo ariary zay a dia natao hoe mba mitovitovy amin'izay ihany a ny vidin'ny sakafo a ao anatin'ny palais de sport tsara zany satria izy ity fety ankoatrany hoe finale copicolé a zay tsika angamba ny tena hoe nanomboka an'izany amin'ny resaka hainao manjery a de fety ihany koa le izy a ka mety ho adiny 5 eo tsika hiaraka ao a raha manomboka amin'roa adiny 5 zany mety amin'ny 7 sasany ihany no vita de tsara ihany tsy de mivesatra be zany fa le fodina rehefa avy eo ihany koa miaraka amin'la zazakely sy ny sisa de tsara ihany hoe tsy mivesatra sakafo be a fa mba ohatra hoe rano no entina de gotegote a de ao anatiny ny tena hoe misy zavatra azo vidina ao zany akoatran'izay manahoana ny resaka parkina satria be dehibe ihany koa no manontany an'izay parkina tômôbila sy ny moto ny parkina zany a dia aty manodidina ny palais de sport io zany a ny parkina ho an'ny mpijery rehetra zany hoe mila efa zay mihitsy zany ny fandaminana dia ny ao anatiny aloha zany a ny ao efa misy le izy mantsy efa misy anareo mipetrapetraka tsara daholo mihitsy ny amin'ity finaly ity ka na any avelany ary dia misy kamera any dia zay zany ny fepetrano raisina hoe eo avelany daholo a ny fiara sy ny moto misy andray le manodidina palais de sport o azafady eo akaiky eo ihany le parkin misy indray le artiste hiaraka amintsika amin'io ankoatran'ireo finalista zany dia misy ny mpanakanto hafa maro be dia be na saintsika ao anatiny a ohatra mahiny koa mbola misy surprise afako manao hoana ny fikarakarana an'izay sy ny amangivangony artiste ny artiste aloha zany a zay isorana eto a fa namaly ny antso a zay artiste natsona rehetra dia isorana avokoa satria copicolé ataoko hoe fanandratana artiste ny tena natao tao anatin'le izy a ary fanomezan'ireo pakafi ireo mpanao copicolé zany a dia mpakafi loha ireo dia fanomezana voninahitra la artiste dia maro ny artiste ho avy efa hitantsika amin'ny dokam-barotro ireny a ny tena isorana ihany koa dia ireo artiste izay nataon'izy mpifaninana valomenadazany a dia ny eto toerana aloha zany dia namaly hoe ho avy dia ireo zany a dia misy ihany koa ny surprise aloha zany ihany dia ireo zany a ho ao aloha ireo zany ho hita ao amin'ny palais de sport ireo fa amin'ny maha émission télé azy zay a dia ataoko hoe surprise angamba any tena ho hitantsika fa iainantsika ao anatiny hoa tsika zany amin'io tsy ohatran'le mijery spectacle mahazatra hoe miakatra ihanina dia avy eo ihanina fa na ny ambiance amin'ireny hoe publicité ireny ary ho an'izay efa taty amin'ny escala taty ivanja moa dia mahay an'izay hoe ohatra ny hoana ny ainana rehefa mandeha ny publicité iny dia miara mijery an'iny daholo dia miara mioraka rehefa misy an'le fiteny ahy ny resaka publicité zany a ho hita ao mandeha misy ny artiste dia ho hita amin'ny publicité ho hita ao zay ny animateur ho hita amin'ny vatana hoe ohatra ny ahoana zany manao animation amin'ny télé zany a misy caméra eo aloha zay a zay zany tena ambiance iainantsika ao a miampy ny artiste zay ho hita hoe ohatra ny ahoana ny fanohanan'ny artiste nyireo copicoléany ihany koa ehe misy teny fo ve tiany Israel Lambara alohan'ny fanentanana ny teny a dia mankasitraka antsika rehetra aloha zany dia manentana antsika ihany koa ho avy
ho avy makasitraka antsika aloha zany a amin'ny fanohanana ny kopikole hatramin'izay a, makasitraka antsika ihany koa izay tonga foana taty amin'ny TV Plus, dia amin'ity zany a fotoanantsika amin'ny lady amin'ny 7 maraina no manomboka mivarotra bie. Amin'io no manomboka mivarotra bie, dia amin'io zany a afaka tonga any a ireo rehetra te hividy bie, afaka olona ray ho any rana dia mahazo bie folo izy na ohatr'izay. Dia fanyambony a mila miandry filarana meloa. Ny tena tiako tsindrina farany a eo amin'ilay voatiana SMS amin'ilay larana 678, dia amin'ny lahady a amin'ny 10:05 ora maraina amin'izay a no misokatra io voatiana SMS io, mandra-pitenin'ny mpanentana hoe tapitreto a ny fifidianana. Dia eo tsika mahita hoe iza ilay malagasy a namatsika ho any Amerika iainan'izany hoe nofinofy amerikanina zany, nofinofy any Florida. Efa vita tao anatin' izay ve fanentanana Israel sa mbola tia nentana Israel? Mbola afaka piko tsymanina ehe. Dia eo aloha zany dia misaotra ny misaotra be dia be antsika fijery efa nataoko teo, fa misaotra ihany koa mpanohana rehetra zany a ao anatin'ity kopikole ity, misaotra ny mpiara-miasa na ny any ivelany na isika atao anatin'izay niara-niasa na nometanana tao anatin'izay kopikole izay. Efa mbolana maro tsika no niaraka tamin'ity kopikole ity, dia ataoko hoe io angamba no ferahantsika miaraka tena hoe mifanakaiky tsara mihitsy ny ao amin'ny palais de sport io, ka eto ilay akanjo orange sy sombotsombona orange satria izay ilay nataontsika foana mo aza diny koa hoe malagasy, fehtsika malagasy io, afaka mitondra saina malagasy ihany koa ianao raha zay mahafinaritra anao anatin'izay. Dia anytsika miona manomboka amin'roa ilay izy a, tsy atahorana mihitsy ny hoe ho alina be ve zay vao moja inona, fa mibus zany eo a kopikole io a dia efa fantatro mibus hoe tsy maintsy mbola misy amin'ny valo farafatara no mirava amin'ny valo amin'ny 7 roa arivo ariary ihany koa ilay fidirana. Dikan'izay a raha tsika zao hoe anakitelo ndao mba hiaritsery a, roa arivo ariary raha manana 25,000 tsika ny apôsika any a, roa arivo ariary niala tamiko a, roa arivo ariary niala tamin'ny mpania mikambakamba antsika dia efa frais taxi hodiny zay raha hoe any asabotsina mena no mipetraka. Makasitraka any Israel tondra zay fanentanana izay, dia mamerina misaorana ihany koa ho antsika malagasy rehetra nanaraka hatrany ny kopikole. Mbola tsy tapitra ny kopikole raha tsy amin'ny lahady izao final, fa izay ny fanentanana ifetitsika amin'io a, ilanonany tsika mino izay fa vonona tsara tsika rehetrarehetra. Apatsahivokely fotsiny ilay fifidianana io ary tena tsindriko a ho antsika rehetra, manoratra ianao SMS kopikole a misy hitaka kely a, dia ny anaran'ilay mpifaninana kape espasy a, dia ilay anaran'ilay mpifaninana, dia aleo ilay izy a numéro ny andefasa anazy a 678, any amin'io 678 io ilay izy no alefa satria mbola misy tsy mahazo tsara ilay izy, dia averina zavaina averina ihany koa amin'ny 20 rehefa avy eo ny séance dédicace a ataon'ireo tafakatra final anakivalo eny amin'ny gastronomie pizza analakely. Dia tonga avy endra akasary ianao, tonga avy endra dia hita mivantana an'izany Whitney Houston zany sy ny kopikole Noely ihany koa e. Makasitraka ny mpiara-miasa rehetra ary, dia makasitraka tsika mpieno a, tsika nanaraka tamin'ny fahitalavitra ihany koa mifarana androany zany ny fandraisantsika an'ireo kandida valo fa ny rapitso afa nankafizinareo ny rapitso indray mbola miaraka amin'ny coach vocal tsika, dia mesenjivo zany a mbola miaraka amin'ny jury ihany koa, misy koa lalao rapitso raha fakapitso angasitrany ihany koa didy sy dijeny araka tamintsika foana Jess Boloa, ny ekipa rehetra nantenaina Benja Sitraka Rojo Fetra Erika nantenaina Dela, ny ekipa ny TV Plus Madagasikara rehetra mihitsy makasitra kampaniko sorana ihany koa ianao iatsa mametraka ny velona mandra-peona zany. Seo Goavana, famaranana ny kopikole 2015 ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina alahatelo mifolo septambra 5 roa arivo amin'ny rona tolakandro. Mpifanandrina kopikole anakivalo: Teo Rakotovao, Onjatinondi, Bodo Rabosa, Joyce Menamaku, Dad Coach, Zanaray Percussion, Gangsta Bab, Bolo sy manan-talenta maro afako. Famaranana ny kopikole 2015 ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina alahatelo mifolo septambra 5 roa arivo amin'ny rona tolakandro. Vidim-pidirana 2 arivo ariary.
Atreto indray fe raha antsika ankasitrahana trany ianao miaraka aminay foana isan'andro a, ny tapany voalohany moa dia aoriany vaovao ny fiteny frantsay, dia ny tapany faharoa aoriany vaovao ny fiteny malagasy a, dia ankasitrahana ihany koa ianao mbola manaraka ny famerenana isa-maraina amin'ny 5 ora dia nitolakandro a amin'indrora latsika fefany amin'ny lahady indray izany ny fotoanantsika ao anatin'ny la grande finale. Rapidy tsika mbola mihoana, mbola misy ny lakamisy, mbola misy ny zoma a, fa amin'ny lahady ny famaranana moa izany a, ny amin'ny lahady ny afantarantsika iza ny mitondra an'ilay loka goavana be a fivahinianana any Orlando, Etat de Floride, any États-Unis a. Tena loka goavana be ankoatran'ny loka avy amin'ny TV Plus Madagascar, dia ilay lela vola 5 tapitrisa ariary a. Anjaranao any an-tokantrano any a no miteny hoe izy amin'ireo mpifaninana valo a, satria ny SMS anao a sy ny notin'ireo mpitsara no atambatra, dia ahafahantsika makaray mpifaninana iray a hibatany loka goavana. Dia izao izany dia efa nomakomana indray andefa SMS amin'ny lahady maraina misokatra SMS izay a. Izay fotoanantsika tamin'ity anio ity a, mamy fotoananao indray a rapitso a ao anatin'ny kopikole la quotidienne. Hello madame Jay. Mbola mitohy fandaranay eto amin'ny TV Plus a, kopikole ihany tapitreto. Seo goavana, famaranana ny kopikole 2015 ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina, alahady 15 septembre 2022 amin'ny rora tolakandro. Mpifanandrina kopikole anakivalo: Teo Rakotovao, Onjatinondi, Bodo Rabosa, Joyce Menamaku, Dad Coach, Zanaray Percussion, Gangsta Bab, Bolo sy manan-talenta maro afaku. Famaranana ny kopikole 2015 ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina, alahady 15 septembre 2022 amin'ny rora tolakandro. Vidim-pidirana 2000 ariary. Raikitra ny kopikole miaraka amin'ny Orange. Orange Madagascar, le sponsor officiel de Kopikole 3ème édition, vous a présenté Kopikole, TV Plus Reality Show. Les partenaires officiels de Kopikole 3ème édition: Master Security Power. Votre sécurité, c'est notre métier. Intervention rapide, présente dans toutes les régions de Madagascar. Et Naturo, naturellement saine. Azantoka indrindra ary natao antsika rehetra. Naturo, les rantena fotsanahary. Et les partenaires: Péril, Vuvuzavuni, la poudre magique. GSI, université privée habilitée par l'État. British School of Madagascar. Presto, maman coucou hein. Fromage Dima pour toute la famille. Vous en présentez Kopikole, TV Plus Reality Show.